Ao anatin'izay lafiny ara-pinoana izay ihany moa dia ao anatin'ny fanitarana ny trano fiangonana amin'izao fotoana izao, ny fiangonana FJKM Ambohitra Antenaina commune Talatavolonondry tamin'ny taona 2027 tokoa mantsy no nirenany ity fiangonana ity dia efa tsikaritra fifanitombony isan'ny kristianina amin'izao fotoana izao ka nahatonga an'izay fanitarana tsy maintsy atao izay. Noho ny fitombon'ny isan'ny kristianina dia voatery nitana ny trano fiangonana FJKM Ambohitra Antenaina commune Talatavolonondry ka io trano fiangonana vaovao io no napetraka ho Tsangabato ny fankalazana ny 520 taona. Tsy ny fanitarana ny trano fiangonana ihany no asa natao nandritra izany, fa teo ihany koa ny loko anatiny sy ivelany, fanoloana ny tafo manontolo, ny fanoloana ny varavarana rehetra, ny fifidianana laklosy elektronika, ny fanamboarana altara vaovao sy latabatra masina vaovao. Nandritra izay niorenan'ny fiangonana izay dia 13 ireo mpitandrina ny fandimby tao atoerana ary ny mpitandrina amperinasa ankehitriny no naharitra indrindra satria nanomboka tamin'ny taona 2025 izy no nitandrina teto mandraka ankehitriny. Izany hoe efa 1 taona no niarahan'ny asa tamin'ny FJKM Ambohitra Antenaina. Izy ireo ihany koa no any mpitandrina vehivavy tamin'ireo mpitandrina 13 nitondra ity fiangonana ity. Azo lazaina fa tena niavao tanteraka ny trano fiangonana ka na dia eo aza ny asarotry ny fiainana amin'izao fotoana izao dia niasa tamin'ny finoana tokoa ireo kristianina tao Ambohitra Antenaina. Zava-dehibe aloha dia isaorana an'Andriamanitra fa hatramin'ny voalohany moa izany dia tsapany fanatrehany. Raha maminavina hoe hanao ny fanitarana dia mety misy foana ny fanahiana ary efa zatra ny Ambohitra Antenaina hoe ao anatin'ny sarotra matetika no asain'Andriamanitra manao azy, kanefa na dia izany aza dia efa zatra koa ny fiangonana hoe mitandro ny voninahitran'Andriamanitra ka na dia sarotra aza ny manomboka, ny manoya, ny mamarana dia tsapany tokoa ny fanatrehan'Andriamanitra tokoa. Noho ny alehibe ny asa izay mitetina 100 tapitrisa ariary dia tamin'ity taona 2024 ity vao vita antsakany sy andavany ny asa rehetra voalaza teo aloha. Ny bureau-ny synodam-paritany Arivo Avaradrano moa no nitarika izany fitoam-pitokanana izany, marihana fa ny nentinana rehetra tamin'ny asa dia ezaky ny kristianina teo Ambohitra Antenaina madiodio. Rehetra izany izay nafahana nentinana amin'izao fanitarana ny asan'Andriamanitra izao dia voalohany indrindra dia tao ny herin'ny vatany taranaka rehetrarehetra izany teo fifanampiana raha resaka manodavitra sy ny karazany izany dia niombona ny niara-niombona ny vahoakan'Andriamanitra ary ny fitadiavam-bola izany dia samy niara-nisalà fa teo anatrehan'izay rehetrarehetra izay dia nisy ny vokatra izay ny fanomezana tanana teto tompo hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra ary izay tsy adino tompo dia ny sampana rehetra izay tena ny sahana indrindra niaraka tamin'ny zanakam-pelezana dia ny zavatra rehetra izay natao tato dia ny fanomezan-tanana sy ny fanohanana ara-bola maro isan-karazany izay nataon'ny sampana rehetra niaraka tamin'ny zanakam-pelezana. Tonga nanome voninahitra ity fotoana ity ireo mpitandrina maro sy katekista miasa ao amin'ny synodam-paritany Arivo Avaradrano. Nanotrona tena toerana ihany koa ny ben'ny tanànan'ny commune Talatavolonondry. Dia tao anatin'izay fanadihadiana ara-pinoana izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no manakatona ny vaovao antsika. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany tantara mitoy El Diablo no atolotra anao ao anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Mametraka ny velomandra-pitafa indray.